Atolotra ny Fondation Friedrich Ebert Stiftung ho anao, fampanananasa mamokatra sy mendrika. Zarara nandifana beazana fototra ny 70% ny mponina eto Madagasikara. Voasokajy ho mpiasa mahantra izy ireo, vahaolana ny fiarinkarena miteraka asa mamokatra sy mahavelona. Fampanananasa mamokatra sy mendrika arahanao eto amin'ny televiziona Malagasy ny alahady voalohan'ny volana May amin'ny valora latsaka fahefany alina.